vavy a, faly miarahaba anareo sy finaritra tamin'ny fandaharana mafilotra eto amin'ny mbs nareo mpijery ny fandaharana mbs mbola tsy ao aloha izao ny ao amin'ny Canal Plus fa mbola ho avy a, dia miarahaba anareo koa ao amin'ny pejy Facebook ny mbs. Ny sakafontsika androany ary a, tonga dia omeko ny anarany a, miettes de spaghetti garni, miettes de spaghetti garni. Izay no ataontsika androany a, sento kely a, dia hiaraka aminareo. Ny miettes de spaghetti a, garni ary a, manantsika haricot vert a, dia efa madio tsara, asorintsika ny lohany a, dia ohatran'izao fanasorana lohana haricot vert a, atao makato aloha dia atao mitovy tsara dia avy eo asorana ny avy ato fa tsy sahirana an'ilay hitrango an'iny tsiraidray eo. Dia Tetehintsika madinika kely an, ohatran'izao. Sofentsika ny vilany anankiray. Efa nanao rano mafana anaovako an'ilay spaghetti an, alohan'izay aloha alaiko ilay spaghetti dia maka spaghetti an tokony ho an'olona anankiroa. Amin-dry zareo italiana, fady mihitsy manapaka spaghetti. Fa ity izany an, miettes de spaghetti no anaovako azy an, miettes de spaghetti dia zaraiko anaty kely. Fa fady mihitsy manapaka spaghetti amin'ny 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 zareo italiana. Voilà. Dia karokarohy kely mba tsy hitambatra. Dia samy mifandray dia diovy kely ny latabatra aminay spaghetti miparitaka. Tohizantsika ny andro an. Ny haricot vert dia tiako madinika kely ohatran'izao. Dia maka lovia anankiray za dia ataoko ao izay vita. Maka courgette anankiray aho, esoriko an ny volony an dia alaiko ohatr'izao an. Ny hodiny matevitevina fa le nofo iny asoriko an dia ataoko an carré carré kely an ohatran'io koa ataoko lavalava aloha dia avy eo an dia atambatra koa. Dia maka tongolo oignon an, dia ataoko an carré carré kely an, ohatran'io ihany koa. Atambatra koa. Maka voatabia anankiray an, dia mafimafy an, dia zaraiko efatra. Esoriko ny voany an. Dia ataoko an carré carré kely an ohatran'io ihany koa. Voilà, ity atokako an. Asiako menaka tokony ho intelo misotro anatin'ny vilany an, intelo misotro, na inefatra azafady. Dia arotsaka ao an lay an haricot vert tongolo oignon an dia ny courgette. Misoreko an. Misoreko tsara. Rehefa vita izay an, manatody-kena an, 70 grammes dia ampiarahako aminy ao, 70 grammes ampiarahako aminy ao, dia avelako ho masaka tsara, asiako menaka farany an, eran'ny sotro an. Asiako poivre, dia asiako sira. Dia maka paprika kely an, facultatif ity na tianao sy dia tsy asiana raha tsy tianao fa tsara izy misy an'io paprika kely iny an, paprika dia avelako an mendimendy tsara. Maka sauce soja an, tokony ho hena sotro. Sarotra ny tsara ao. Rehefa akaikikaiky ho masaka ny spaghetti an, dia maka salady an, rehefa madio tsara an, asoriko ny vodiny an, maka salady an, rehefa sasana ny raviny sy ny raviny an, dia dia alefako ao anatin'ilay spaghetti ao. Rehefa tsara aloha an. Misy kely ny afo an. Dia alefako an ilay voatabia. Efa mafy ny afo an. Mba tsy hamasaka loatra ilay voatabia ny afo no eo an'izay. Mba tsy hamasaka loatra azy, vita ny afo an. Dia izay hafanan'ny vilany eo sisa no anaovako azy. Eo amin'ny roa minitra eo ilay salade no miditra ao an. Eo amin'ny roa minitra eo an. Hohaniko ny ny lovia an. Afako tsara ny latabatra mba hitanareo hoe mampite inona ny sakafo an. Alaintsika ilay salade roa minitra tao anatiny tao an. Atao anatin'ilay spaghetti an, dia ataontsika eo ambony lovia. Izany hoe ilay spaghetti tsaraina an, fa misy manaraka kely tsy maninona. Dia ataoko eo ambony eo. Dia amboariko tsara ny salade pochée dia alaiko amin'izay ny spaghetti avadiko eto ny afo an, ny koa ty afo ty, alaiko amin'izay ny spaghetti, les miettes de spaghetti. Zao tsara ny ranony an, dia ataoko ao. Voilà. Rehefa izay ianao dia karokarohy tsara, tsy afo intsony an, karokarohy tsara amin'izay, karokarohy tsara amin'izay, saosy zafarany eran'ny sotro kely, eran'ny sotro kely. Dia alaintsika ny rano an, alaintsika aloha ny spaghetti. Ataontsika ambany eo. Dia alefantsika amin'izay an ny saosy sy ny spaghetti ambiny. Toy ny mahazatra, mba hampahaingana ny fanasana vilany eo ambony afo eo, tonga dia asiako rano. Voilà. Tompolahy sy tompovavy an, vita antsika miettes de spaghetti garni au laitue braisée. Bon, izay andraisanareo ny anarany an, izay ny fomba fahandro azy an, hafa noho ny fahandro ny spaghetti hafa, tsy misy sao an, tsy misy sauce spéciale an, tsy misy sao garni an, fa miettes de spaghetti garni au laitue braisée. Tompolahy sy tompovavy, misaotra antsika nanaraka mahafinaritra hatramin'ny farany, veloma tompoko amin'ny manaraka indray.